Miarabantsika amin'ny anaran'ny tompo ry havana miombona eto indray amin'ity alatsinainy fa 5 volana novambra ity. Mamarana ny volana isika mbola miombona amin'ny loha hevitra hoe iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ataovy eo ambany masontsika ny salamy 5 andininy voalohany hatramin'ny 5. Mitsangana ary ndeha hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Ho ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny tompo. Aminao Jehova ho no hanandratako ny fanahiko. Andriamanitra ho ianao no itokiko. Aoka tsy homenatra aho. Aoka tsy hifalian'ny fahavaloko aho. Eny tsy hisy menatra izay rehetra miandry anao. Fa izay mivadika foana no homenatra. Ampahafantaro ny lalanao aho Jehova ho. Ampianaro ny sitrakao aho. Tario amin'ny fahamarinanao aho ka ampianaro. Fa ianao no Andriamanitra ny famonjena. Ianao no andrasako mandritry ny andro. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay o rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Misaotra fa mandahatra ny andro sy ny alina ianao ary namoa anay maraina. Dia nitarika anay tamin'ny alalan'ny fanahy masina ho tonga eto an-tranonao amin'izao fotoana izao. Misaotra anao Andriamanitra fa mbola misy ahafahanay miomana hiatrika ny tontolo andro miaraka aminao. Manantena izahay fa efa nofafanao ny fahadisoana vitanay ary nataonao toy ny tsy nisy ny heloka ampahotana nalaky nahazo anay. Noho ny amin'i Jesosy Kristy dia feno fankasitrahana anao izahay satria tsara fo ianao ary be fitiavana. Ankehitriny angatahanay ny fanahy masina mba hamangina ho anay indray, hamangina ho ny toerana izay hanona ny anaranao amin'izao maraina vaovao izao. Ary dia inoanay fa izany fanahy masina izany koa no hampianatra anay ny sitraponao, hitarika anay araka anao Andriamanitra. Amin'ny anaranao no hanona anay ny vavakay. Amen. Galatiana 5 andininy 4 hatramin'ny 9. Galatiana 5 ny andininy 4 hatramin'ny 9. Hanaraka ny vaky ny soratra masina amin'ny anaran'ny tompo isika. Fa hoy izao, mandehana araka ny fanahy dia tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Fa ny nofo manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohitra izy roa mba tsy ahazoanareo manao izay zavatra tianareo. Fa raha tarihan'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambany ny lalàna. Amen. Ray masino manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Mazava ny tononkira-panahy ry havana, mangataka ny fanahy masina mba honina ao anatintsika, hitarika antsika, manoloana ny ota malaky mandavo antsika. Dia eo amin'ny Galatiana 5 andininy 4 hatramin'ny 9 no nitaria ny karatra mofirainantsika amin'ity maraina ny alatsinainy ity. Ny fiainantsika kristiana ry havana dia ady mitohy eo amin'ny nofo sy ny fanahy. Ady mitohy eo amin'ny nofo sy ny fanahy. Raha eto amin'ny firenena misy antsika eto Madagasikara dia miatrika tolona isan-karazany isika ary arabaky teny hoe ny nofo sy ny fanahy miady noho ny fifanandrina ny fiainana kristiana sy ny kolotsaina mbola tena makalaka sy makabana, makatoerana. Tomiverina indray amin'izay efa nilaozana azy tany aloha. Ny tontolo ara-tsosialy, ny tontolo ara-politika ary ireo tsindry samihafa ny amin'ny fahalovana sy ny fahasahiranana ateraka izany. Ny fanontaniana lehibe dia ny hoe ahoana no ivelomantsika araka ny fanahy ka andresentsika izany zavatra maro samihafa mifanohitra amin'ny fanahy izany.
eto amin'ny firenena misy antsika. Eny any mitoerana izay mety misy antsika ankehitriny. Azavainy ity soratra masiny ity amin'ny fametrahanareo andininy mba ahazoantsika tsara ny ambara ny mpanoratra. Paolo manoratra ny epistily ho an'ny Galatiana izay nisoratany indrindra mba hanoherana ny fampianarana ny amin'ny fametrahana ny lalàna hanampy ny fahasoavan'Andriamanitra loharano mpamonjena. Mba ahazoantsika n'tiany Paolo lazaina dia ndeha amboarina kely ny fipetraky ny andiny soratra masina. Ny andininy 17 andeha aloha, andininy 19 vao ny andininy 20. Ny andininy 17 dia milaza mazava fa mifanohitra ny nofo sy ny fanahy. Ny andininy 19 dia mampianatra fa aoka andeha araka ny fanahy mba tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo. Any andininy 20 dia mampahery manao hoe raha mandeha araka ny fanahy isika dia handresy tsy ho ambany ny lalàna. Averina vakinany hoy ny soratra masina manao hoe fa ny nofo manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohitra izy roa mba tsy azonareo manao izay zavatra tianareo. Mandehana araka ny fanahy mba tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo, fa raha tarihan'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambany ny lalàna. Raha izay ny hamakitsika azy dia mazava kokoa ny hevitra tiany Paoly ambara amintsika. Ny nofo sy ny fanahy dia mifanohitra tanteraka. Ary raha manaraka ny fanahy isika dia tsy tanteratsika ny filan'ny nofo. Mifanohitra tanteraka ny nofo sy ny fanahy, fa raha manaiky ho tarihan'ny fanahy isika, manaraka ny fanahy isika, manaiky ho ambany fahefan'ny fanahy masina isika, dia tsy hahatanteraka ny fahefan'ny nofo, ny fahefan'ny ota. Tsy afaka miaina ho afaka isika, tsy afaka hiaina ao anatin'ny fahafahany isika raha mbola eo ambany vahoan'ny nofo, fa rehefa manaiky eo ambany fahefan'ny fanahy masina isika, manaiky tarihan'ny fanahy masina isika ka manaraka ny sitrapon'Andriamanitra dia mahita izany fahafahana araka an'Andriamanitra zany. Ny andininy 17, 19, 20. Ny ady eo amin'ny nofo sy ny fanahy. Andininy 17. Ny teny hoe manohitra, ny nofo manohitra dia alalinina ka azahoana heviny manao hoe i fifanoherany nofo sy ny fanahy ao amintsika kristianina io dia fifanoherana miorina, mafy ary mitoetra. Tsy azonao hoe sorona io raha mbola ety amin'izao tontolo izao isika. Fifanoherana, tsy ohatrany hoe bras de fer, tsia. Eo mba samy manao hoe iza mafy. Fa fifanoherana efa ahitana tsinjo sahady fa ny mandeha araka ny fanahy na ny fanahy no mafy. No hoe nofo dia ilazana ilay nofo malemy mora mirona amin'ny ota, ilay tena maha-olombelona antsika. Ny fanahy kosa dia hanondroana ny momba an'Andriamanitra, ny toetra an'Andriamanitra, ilay feno fahamasinana. Dia mifanohitra eo ny nofo malemy mora voasarika anota sy ny fanahy ilay maizezan'Andriamanitra feno fahamasinana. Eo foana izany ireo. Tsy afaka isika raha mbola eto amin'izao tontolo izao. Izay no ambaran'ny soratra masina amin'ny andininy 17. Dia hitantsika ry havana izany hoe ny fahalovana ara-tsosialy toy ny kolikoly sy ny tsirariny eo foana mandraka ankehitriny. Hatramin'ny andron'ny Baiboly ka mandraka ankehitriny mbola misy izany atao hoe ady amin'ny kolikoly. Nanday izany ny soratra masina ary misy fikambanana izay tsy miankina amin'ny fanjakana miady amin'ny kolikoly maneran-tany. Fa indrindra eto amintsika dia sarotra izany hoe fiainana tsisy kolikoly, fa apetraka eo anoloantsika izany ady izany mba hanehoana ny maha-izy an'Andriamanitra ilay feno fahamasinana sy tompony fahamarinana sy ny rariny. Eo koa ny fomban-drazana izay manohitra ny sitrapon'Andriamanitra
ny fitsipika ny filazantsara fa raha manaraka ny nofo isika dia overy amin'izany. Raha manaiky ny fahefan'ny fanahy masina isika dia andresy any reny. Fa maninona ary no tsy mety resy eto Madagasikara ny kolikoly nefa mitsangana ety sy aroa ny fiangonana? Sao lahy isika tsy mandeha araka ny toe-panahy omen'Andriamanitra antsika? Sao tsy iainantsika ny toe-panahy araka an'Andriamanitra fa resy tsy miady manoloana an'izany kolikoly sy herin'ny fomban-drazana tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra izany isika. Ny andininy fahaenina-ambin'ny folo dia toromarika fananarana manao hoe mandehana araka ny fanahy. Ny hoe mandeha araka ny fanahy dia midika hoe miaina mifanaraka amin'ny tari-dalan'ny soratra masina. Fa efa nambara teo koa ny hoe manaiky ny fahefan'ny fanahy masina. Ny fahefan'ny fanahy masina omban'ny soratra masina dia hery ho antsika ahafahana mandahy sy mandresy ny nofo sy izay mety ho ota malaky mandavo antsika. Miankina amin'ny herin'ny fanahy masina ny azontsika mandresy ny nofo sy ny ota manodidina antsika. Miaina amin'ny fahamarinana na dia eo aza ny fanerena handray vola tsy marina. Eo samy ray birao eo. Ity ny anjaranao tamin'ilay teo. Isan'izany any amin'ny birao-panjakana. Ity ny tena mpandray ny vahoaka dia milaza hoe zao ny alohanao amin'io. Ary milaza mazava mihitsy izy, tsy ho anarerina io fa ireo rehetrarehetra eo mahazo daholo tratran'izany zahay. Inona ny ataontsika? Tsy ho vitaina ve ny raharahantsika? Hitady lalana hafa ve? Sarotra riavana ny miaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izany karazany zavatra izany. Kanefa dia atosiky ny andininy fahaenina-ambin'ny folo isika manao hoe mandehana araka ny fanahy. Mandehana araka ny fanahy. Vonona ve ianao? Valim-panontaniana ahoana no ivelomana amin'ny fandehanana araka ny fanahy manoloana ny zava-misy manodidina antsika kristianina ankehitriny. Mandehana araka ny fanahy. Izany hoe maneke eo ambanin'ny fahefan'ny fanahy masina ary fantaro ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny famakiana ny Baiboly. Fa ny andininy fahavalo-ambin'ny folo dia fampanantenana ho an'izay miady ary manaiky andeha hanaraka ny fanahy mba hananany fahafahana. Hoy ny andininy fahavalo-ambin'ny folo, raha tarihan'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambany lalàna. Zioga mafy ho an'ny fiangonana tao Galatia izany hoe apetraka ny lalàna voavovonjy ianareo hanampy izay efa vitan'i Jesosy. Mampanantena i Paoly apôstôly manao hoe raha tarihan'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambany lalàna. Afaka amin'izany zioga izany. Tsy hoe tsy miraharaha izay lalàna fa ataovy izay tiana atao, tsia. Maivana amintsika ny fanatanterahana ny lalàna rehefa ny fahefan'ny fanahy masina no eketsika ary tanterahantsika amin'ny fitiavana ireny sitrapon'Andriamanitra ireny. Na dia ao aza ny zavatsarotra sy ny tsy fahampiana miatra amintsika, na dia eo aza ny fanerena manodidina antsika, na dia eo aza ny herin'ny nofo toa malaky irona amin'ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny kristianina tarihin'ny fanahin'Andriamanitra dia afaka mijoro ho vavolombelona mandrakariva, mandany tsirariny ary maneho ampabe maso ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, ilay fahamasinana sy fahamarinana eny amin'ny fiarahamonina. Ry havana malala, raha mpiarina mivantana amin'ny fiainantsika kristianina eto amin'ny firenena misy antsika, ireto andinin-tsoratra masina voalahatra mofinaina ireto dia ny hoe ny kristianina dia miatrika fakapanahy isan'andro isan'andro. Eto ianao mipetrapetraka mandrimandry saina fa fantatsika voivoaka eto ianao hamonjy ny asa eny an-dalana any an-trano dia fa mahery ny fakapanahy, mahery ny fakapanahy. Vahaolana dia hoe mivavahary mitadiava
izay azonao ny taridala ny fanahy masina hiainana ny toe-panaraka an'Andriamanitra manoloana ny zavatra sy ny zavatra mafy sy ny fakapanahy mahazo atsika. Fiainana masina ao anatin'ny fiarahamonina sarotra. Ekeo no tarihan'ny fanahy masina na dia eo aza ny tsy fahampiana antsony isika kristianina mba hatoky ny tompo ary izotra eo ambany fitarihany mandrakariva ho tsapantsika ny fahafahana amin'ny lalàna. Indreo ny afatra riavana ny famaranana dia hoe raha mitohy ny ady ny nofo sy ny fanahy ao anatintsika kristianina dia mahereza mivavaka raiso ny soratra masina ary mandihana araka ny fanahy mba ho vavolombelon'ny ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fahamasinan'Andriamanitra isika. Amen. Hivavaka isika. Misaotranao betsaka izay Andriamanitra fa na dia eo aza ny fanahinay teo ampamakina ny teninao, ahoana no ahafahanay miaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra manona ny herin'ny ota manodidina anay, dia voavaly izany nomenao ny fanahy masina hitarika, ampahery, anoana, anome saina sy fahendrena. Koa raisinay izany fanahy masina izany Tompo, hahatanterahana ny sitraponao amin'ity tontolo andro ity sy amin'ny fiainanay sisa, mba ho vavolombelon'ny fahamasinanao sy ny fahamarinanao izay eto amin'izao tontolo izao feno ota, eo amin'ny toerana misy anay feno fakapanahy. Dia mangataka aminao ny amin'ny fiainanay andavanandro, raiso ny fanoloran-tenanay mba ho vavolombelonao izahay ao an-tokantrano eny an-dalambe, eny amin'ny toerana hiasanay na hianaranay sy andiananay. Dia ianao koa no hikarakara ny momba anay rehetra Jesoa, ny amin'ny ara-pahasalamanay, ny amin'ny ara-pahasalaman'ireo ankonanay sy ny manodidina anay, ny ara-pivelomana izay tena sarotra tokoa amin'izao fotoana izao, indrindra mamaraparana ny volana izahay, dia fantatrao ny momba anay sy ny mpiara-monina aminay, mba tsy ho azo pakapanahy amin'ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, hahatanteraka ny filanay izahay fa hatoky ny fitondranao Andriamanitra. Dia misaotra anao hijery koa ny ezaka ataon'ireo ankonanay amin'ny asa, amin'ny fianarana na izana izy ireny ry Tompo, dia tsy njovy mandrakariva. Mivavaka izay ho anjanak'ity fiangonan'ity ampelezana any amin'ny faritany, trany ampitan-dranomasina, ny akaiky sy ny lavitra indrindra, hitanao ny amin'izy ireny, azony amin'ny tanam-pahasoavanao manoloana koa ny zavatra maro samihafa mifamaofo eo amin'ny fiainany, misarika azy handeha araka ny nofo fa tsy araka ny fanahy. Dia maniry indrindra Tompo mbola hanohizanao ny asanao eto amin'ity firenena ity, asa hitondra fiadanana ho an'ny vahoaka malagasy ary mametraka eo am-pelantananao ny lalan-kizoran'ny firenena ho amin'ny fifidianana izay ho be ny tanàna. Dia tononay hatrany ny fiangonana, mehoery ireo tompony andraikitra isan'ambaratonga eo amin'ny fiangonana ary ataovy mahajoro marina amin'ny filazantsara ny Kristy izy ireny, hiaina ny toe-panaraka anao Andriamanitra amin'izay fanatanterahana ny adidy masina ny antsoina ho azy. Dia tononay izao fiangonana izao mba hahery ao aminao Jesoa, handresy ao aminao Jesoa, raha tapaka ho mary ny teti-bola ao amin'ny taona 520 dia ataovy mahay makabahana tsara izahay, hahatanteraka izany mihoatra no izay no heverina eo ambany tanam-pahasoavanao, ilay Tompo ny zavatra rehetra, manome ny zavatra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa nampianatra anay hivavaka hoe tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo anay anio izay nasahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.
ho tanterahan'ny tompo amintsika nitsodranotonona amin'ny anarany ary Jesosy Kristy tompontsika sy Andriamanitra raintsika izay efa tiantsika ka raha nome antsika fampionona mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana no ampiorina ny fonareo anesy hampahery anareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra mandihana ny fitarihan'ny fanahin'Andriamanitra. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.